Manahoana ny fandehan'ny tsena zao ho an'ny eto amin'ny varotra Asatanana? Raha ny tena marina aloha zany amin'izao fotoana izao dia tena mampalahelo le tsena satria voalohany indrindra vita ny vakansy dia le touriste efa lasa daholo. Amin'ny lafiny anankiray nefany mbola misy ihany koa zany touriste le manao business mankaty Madagasikara reny na hoe mamangavana izy mba tsy ferana ihany koa zany dia tonga aty izy tsy tonga aty izy satria voalohany indrindra efa vao médiatisé be le resaka peste zany efa henon'zareo any an-dafy any dia tsy tonga aty Madagasikara zareo dia tsy dikan'izay zany dia vahiny zany tsisy vahiny mandalo taty. Eritrereto hoe tamin'ny herinandro zao tsy nalako tsy nalafo mihitsy ny olona koa sahirana zany amin'le resaka peste zany amin'le peste ny vahoaka ny fidiran'ny mpianatra eo andaniny le peste mbola mampitahotra tsy saman-tany vola ty olona dikan'izay ny zavatra lefa ohatran'ny hoe secondaire amin'ny fiainana zany majanona tanteraka daholo. Zany hoe nisy fiantraikany teo amin'ny varotra sy Asatanana le izay resaka tena nisy fiantraikany be le izy satria raha izao no mitohy zany dia asa dia tsy fahitsy intsony zany dia fiamparan'izy ity fa dia eto miandry izay vokany fotsiny zany. Ia. Amin'izay aretina peste izay mety efa nisy fanadiovana fitifirana fanafody rahatỳ an'izany fa dia efa nisy efa nidiovana efa nitifirana fanafody daholo kosa aloha ny efa nanao fanetanana ara ny DGNCNAM nidina taty ambany taty mahitsy izy hoe diovy daholo ny elakelan'ny trano rehetrarehetra dia isy andraraka fanafody ety zay aloha efa natao zany resaka fanadiovana dia efa mikajikajy daholo zay menakavy ny fanofana hoe marina mampiratsy any amin'ny valopolo isan-jato na dimy amin'ny valopolo isan-jato tsy misy olona hoa tena tsisy olona ke tena sereve zany. Azo ampatsevana ny mpiainatsika ve hoe ina sy daholo moa zany zao le amidy eto? Ny zavatra amidina eto zao lahasalan'ny ahako zao dia resaka momba ny hoditra dia poketra dia kapa zavatra vita amin'ny hoditra zany resaka marokiny zany no poketra fa neny akotra neny sasa moa zany dia mampiasa ihany koa zay zavatra vita amin'ny rafia zany ny zavatra vidina eto. Olana ny olana ny mpanao asa tanana zany amin'izao fotoana zao dia eo amin'ny resaka marché foana ihany koa ny hoe ahoana fomba zay zany tsy maintsy mamokatra isan'andro isan'andro zay fa nefany ahoana ny fomba amoahana an'le vokatra satria na mividy atoerana raha tsy misy dia ahoana ny famoahana an'le vokatra any ivelany dia safia dia mitombo ihany zany le vokatra dia tsy fatatra intsony asa mety hitady lalana indray gamba anao destockage any aoriana any rehefa hita hoe mandeha tsara ny tsena gamba zay. eo amin'ny akora Ny akora aloha zao be mibetsaka izy satria ny mpanao asa tanana tsy manam-bola hividanana akora dia dikan'izay na izy zany metraika hatrany any amin'ny mpanodona sy ny anina rehetrarehetra any zany dia zay tsy manana io vidina amezana hividanana an'le matiera dia zay zany zao zavatra ana dia lasa mitobo be ny any akora aloha zao mibetsaka izy zao.